faly miarabanao tratry zao fotoana zao a amin'ny hitombotsika amin'ny fahalalana ny Kristy ary faly manolotra anao eto ny fampianarana mikasika an'izany hoe mitombo amin'ny fahalalana any Kristy zany. Inona moa no antony? Ny zavatra anankiray izay manaitra anao angamba tohizantsika kely ny fanazavana ny nahatonga anay ny fidy izao fampianarana izao de satria 2 taona lasa zay no nisiny lehilahy iray atao hoe Jesosy na Zezo na Yezo zay tianao anona anazy teto am'izao tontolo zao ary ny fisiany de nizara ny tantara sy ny fotoana ary isan'ny afatra napetraky ny mpianany anankiray ny hoe mitombo amin'ny fahalalana ny Kristy. Ny antony koa de satria zao io Jesosy tompo io dia te hanana fifandraisana, hanana fiarahamonina amintsika satria izy no milaza hoe ino raha momba nareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahatapera n'izao tontolo zao. Ary izany fiarahamonina amintsika izany dia tokony hitarika atsika hamantatra bebe kokoa an'io Jesosy tompo io mba hahatsara mandrakariva ny fifandraisantsika aminy. Ary satria efa nodinintsika ny teniny hoe tsy misy tsy ho tanteraka zay nanoratanahy ao amin'ny lalàn'ny misesy sy ny mpaminany ary ny salamo dia nanomboka nandinika isika an Jesosy Kristy tao amin'ny testamenta taloha tamin'ny lalàn'ny misesy de efa nandinika ihany koa tsika Jesosy ao amin'ny salamo andinika kosa zay ambara ny faminaninany amin'ny Jesosy tompo satria ho Jesosy hoe tsy maintsy tanteraka zay rehetra nanoratanahy amin'ny lalàn'ny misesy sy ny mpaminany ary ny salamo ko satria efa vitantsika ny tany amin'ny lalàn'ny misesy efa vitantsika ny tao amin'ny salamo de andinika kosa zay nolazain'ny mpaminany ny am' Jesosy isika manomboka am'izao fotoana zao. Ka ny voalohany zay hojerentsika dia zay tanteraka amin'ny faminanina hita ao amin'ny soratra masina zay hitantsika ao amin'ny Matio toko voalohany. Zay hitantsika ao amin'ny Matio toko voalohany no jerentsika aloha satria ny Matio toko voalohany dia milaza fa zay zavatra mitranga de fahatanterahany lazain'ny mpaminany. Ka amin'ny Matio toko voalohany dia hitantsika izao teny zao zay vakitsika manomboka amin'ny andininy fa 7:20 ka hatramin'ny andininy fa 5:20. Ary nahaterahany Jesosy Kristy de toy izao: rehefa nanaiky mareren'i Jesosy fofombadin'i Josefa raha tsy mbola nivady izy de hita fa nitoejaza tamin'ny fanahy masina izy. Ary Josefa vadiny zay lehilahy marina sady tsy tanala baraka azy dia nikasa hametraka azy mangingina. Fa raha mbola ny sainy zany izy, indro nisy anjely ny tompo niseho tamin'ny nofika nanao hoe: ry Josefa zanaky Davida, aza matahotra ny hampakatra ny Maria vadinao, fa ny zaza ao kibony de avy amin'ny fanahy masina, ka hiteraka zazalahy izy ary ny anarany ataonao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Ary zany rehetra zany de tonga mba hahatanteraka izay nampilazain'ny tompony mpaminany hoe: indro ny Virjina hitoejaza ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataon'ny olona hoe Imanoela, zany hoe raha dika amintsika Andriamanitra. Ary Josefa rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony de nanao araka izay nandidin'ny anjelin'ny tompo azy ka napakatra ny vadiny, ary tsy nahalala azy izy mandrapiterany zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Jesosy. Anio mary dia Jesosy Imanoela, zanaky ny Virjiny. Izany no lesona tiantsika ho fantarina ny am' Jesosy Imanoela nateraky ny Virjiny. Zavatra hitantsika am'izay teny voalaza teo dia voalaza ny Isaia mpaminany, ary izany no nahatonga atsika hoe zay tsy maintsy ho tanteraky zay nampanoratina ny mpaminany satria io teny io dia voalaza ao amin'ny Isaia toko 7. Zao ny voalaza ny Isaia toko 7 andininy 4:20. Ary noho izany dia ny tompo no amin'ny famantarana ho anareo,
indro anananaka ny Virjiny ka hiteraka zazalahy ary ny anarany ataony hoe Imanoela. 700 taona eo talohany nahaterahan Jesosy de fa nisy izany faminaniana izany. Ary izany no ilazantsika ny mahatenin'Andriamanitra ny Baiboly. Ny faminaniana no lazainy am Jesosy hatrany am-boalohany, efa ndinintsika mihitsy hatrany am-boalohany reo tandindony Kristy ao amin'ny testamenta taloha. Ary eto dia teny naloko ny vavany mpaminany no hitatsika ao amin'ny Isaia 7:4. Ary ny manam-pirofo fa tanteraka izany dia ny filazantsarany Matio 2:9-20. Inavy ary no fantatsikany am Jesosy raha izany faminaniana izany jerena. Ny voalohany de ny hoe Jesosy no anarany. Ny hoe Jesosy ny dikany de hoe Andriamanitra mpamonjy. Izany no anaran Jesosy. Zaza izy io, zaza avy amin'ny fanahy masina no voalazan'ny anjely. Ary ny mahazaza avy amin'ny fanahy masina azy de izao Virjiny no niteraka azy. Eo dia milaza ny siansa fa ny olona raha Virjiny izy dia tsy tokony mbola hiteraka. Eto nefa de milaza fa Virjiny ary faminaniana mihitsy zany hoe indro ny Virjiny nahitoejaza ka hiteraka zazalahy ary ny anarany atao hoe Imanoela. I Josefa zay fofombadin'ny Maria de tsy te hanala barakany Maria ka saika hametraka azy mangingina. Izany no hitatsika eto. Fa ny anjely no nilaza taminy fa ny zaza ao akibony dia avy amin'ny fanahy masina. Zany hoe ny fanahy masina mihitsy no tonga ao amin'ny Maria. Ary raha any amin'ny lioko tsika no mamaky dia nilaza mihitsy ny anjely raha nilaza tamin'ny Maria izy hoe ahoana re tompo no ahatonga zany hoy satria tsy mahalala lahy aho. Zany mbola Virjiny, mbola tsy mahalala lahy zany mihitsy aho. De hoy izy hoe Jehova Andriamanitra anome azy izay vendranany Davida rainy raha ny amin'ny mahampanjaka azy. Fa lay anjely no nilaza hoe aza matahatra efa nahita fita amin'Andriamanitra ianao, indro itejaza ianao ka hiteraka zazalahy ary ny anarany taona hoe Jesosy. Izy ho lehibe ka atao hoe zanaky ny avo indrindra. De hoy Maria hoe ka ahoana ary no atateraka izany? De hoy izy hoe ny fanahy masina no ho tonga ao aminao. Ny fanahy masina no ho tonga ao aminao, hiditra ao anatinao. Ary isy herin'ny avo indrindra hanaloka anao ka ny masina zay ateraka ao de atao hoe zanak'Andriamanitra. Izany hoe ny faminaniana nomeny Isaia 700 taona tany aloha dia no amafisiny ny anjely Gabriel tamin'ny Maria ary de nambarany tamin'ny Josefa koa no hoe izano izy de tonga mba hatanteraka zay nampilazaina ny mpaminany. Ry havana, zavatra anankiroa lehibe ary no raisitsikany amin'izany. Ny teny rehetra zay nataon'Andriamanitra de ho tanteraka. Ny faharoa manarak'izany, tanteraka arak'izay nolazain'Andriamanitra fa tsy niova ny faminaniana. Ka izao no izy Virjina no hiteraka zazalahy. Ny anarany atao hoe Imanoela. Imanoela indray, raha ny dikany hoe Imanoela dia Andriamanitra eto amintsika. Andriamanitra eto amintsika. Ary zany mahatonga antsika samy mivavaka amin'io Jesosy io, satria ny anarany ihany de efa manambara fa Andriamanitra izy. Fa ninona eto amintsika ilay Andriamanitra? Ny voalohany, hamonjy antsika ilay Imanoela. Hamonjy antsika amin'ny fahadisontsika, satria isika rehetra de mpanota avokoa. Olombery isika rehetra. Ary raha tsy misy raha latsaka de tsy misy famelan-keloka. Ko satria tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka dia tsy maintsy nalatsaka ny rahan Jesosy, tsy maintsy tonga olombelona izy, tonga zazalahy izy. Nateraka ny nofo izy, nefa nateraky ny Virjina. Fanahy masina tonga tao amin'ny Virjina mba tsy hanana ota lay ho teraka, fa ny herin'ny fanahy masina de isakana tanteraka ny ota tsy anakery ao amin'ilay nofony lay zaza teraka. Fa ny fanahy masina zay tonga tao amin'ny Maria de nanadio tanteraka ny nofony lay zazalahy ho teraka, hanika nanjary masina zanak'ondron'Andriamanitra tsy misy klema lay zazalahy nateraka.
ary io no nanjary zanak'ondrin'andriamanitra manaisitra ny fahotana zao tontolo zao. Ary ilay Andriamanitra tonga nofoka noho nateto amintsika de nanjary ho mpamonjy izao tontolo zao noho ny fahotana. Nefa koa rehefa nahavita ny famonjena izy tamin'ny nahafatesany teo ambony hazo fijaliana de nitsangana tamin'ny maty izy, ka lay nofony teo aloha de novana tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty, ka tsy tahopasana ntsony ny nofony ary tsy lo tao no nofony. Ny lambapaty zay namonosana azy ny hita teo, fa ny nofony zay nalevina de niova. Ary ny fanahy masina azy dia nitafy nofo vaovao, ary lay nofony io dia nofo tsy tahaka ny teo aloha intsony, fa nofo zay afaka mandoka rindrina, afaka miditra amin'ny varavarana mihidy. Izany hoe nofo vaovao mihitsy. Ka io Jesosy io zay nitafy nofo vaovao no niasa ny fanahy masina tao amin'ny any, no nilaza hoe mbola miara-monina aminareo aho, mbola eo aminareo aho. Ary ny mahagaga de ny fanahy masina zay ao aminy dia manerina zao tontolo zao, ka nahatonga azy ilaza hoe naiza ny angonandrona telo amin'ny anarako dia eo afovoany aho. Ary fifaliana ho antsika zany fa io Jesosy lay Imanoela eto amintsika io dia tsy hoe teto amintsika ihany izy fony izy tany Jerosalema ka de voafetrany Jerosalema tao ihany na voafetrany Palestina tao ihany nisy azy, fa ankehitriny zao izy dia manerana izao rehetra zao. Naiza ny angonandrona telo amin'ny anarany de ofovoany izy, ary zany ny maha-Andriamanitra azy, zany mahatonga atsika naiza toerana azotsika mivory de azotsika taony miantso azy ary eo aho izy. De ho ny sasany hoe inona ny profo? Manana profo sika satria naiza ny misy olona tena mivavaka marina mahita ny herin'ny anaran' Jesosy izy, naiza misy azy satria eo afovoany ny tompo. Fa ny anankiray zay toy ny ty fanambarany ty ihany hitatsika eto de tsara ihany ny manamarika ny amin'ny hoe zazalahy nateraka mihitsy izy io, ny anarany ny atao hoe Jesosy. Tena tonga olombelona ny izy io ary zany nahatonga ny hoe taona roa arivo taorinan' Jesosy zazalahy teraka anie zany lay zanaky ny Virjiny. Ny anankiray koa nefa zay tokony maritsika eto dia ny amin'ny Maria, angamba satria mamaky an'izany teny zany tsika de tsara ihany ny fanamariana ny amin'ny hoe ahoana marina moa ty amin'ny Maria ty, Virjina mandrakizay ve izy? Fa raha ny 5:20 amin'ny Matio zay nivakitsika teo de zao ny voalaza hoe ary tsy nahalala azy izy mandrapiterany zazalahy ary ny anarany natao hoe Jesosy. Tsy nahalala azy izy mandrapiterany. Raha toizatsika zany eritreritra zany satria voalaza hoe ary Josefa rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony de nanao arak'izay nandininy anjelin'ny tompoko ka nampakatra ny vadiny. Zany hoe nampakatra ny Maria ho vadiny zany Josefa. De hoy izy hoe ary tsy nahalala azy izy mandrapiterany. Inona nao ambadika izany? Rehefa niteraka izy zany dia mazava loatra fa nisy ny fomba-panambadiana teo amin'izy ireo. Ary ny marika toko 9 ny 9 no azontsika anaporofona fa mbola nanana rahalahy Jesosy, mpandrafitra ny raharahany. Tsy zanaka mpandrafitra fotsiny ihany izy fa mpandrafitra ny raharahany, satria ny zao ny voalaza ny marika toko 9:7 hoe tsy ilay mpandrafitra zanaky Maria ary rahalahin'ny Jakoba sy Josesy sy Jodasy sy Simona va le ty, ary tsy ety amintsika va ireo anabaviny. De tafitohina taminy izy, tafitohina tamin'ny Jesosy ny mponina tao Galily, tao Nazareta, noho ny fahitany zavatra nataony Jesosy, satria olona niarany aina taminy teo, fantany eo ny rahalahiny sy anabaviny, fantany ny reniny, fantany ny asany, kanefa izy dia miseho ho izao sy izao. Ry havana, zay ary ny faminaniana voalohany no jerentsika, faminaniana Isaia mpaminany ny amin'ny ahaterahany Imanoela, ary de tanteraka tokoa izany. Ka zavatra tsoatsika ny amin'ny faminaniany Isaia mpaminany de ny hoe nateraky ny Virjina tokoa Jesosy,
de nateraka olombelona izy zazalahy izy nefa Andriamanitra monina amintsika. Ko raha misy olona mampianatra anao zavatra hafa manohitra izany de tsy mahalala an Jesosy izy. Tsy mahalala an Jesosy izy. Raha milaza izy fa tsy Andriamanitra Jesosy de tsy ilay Jesosy ntsika zany no ambarany. Raha milaza izy fa tsy Virjina no niteraka azy de tsy Jesosy ntsika zany. Raha milaza koa nefa izy fa hoe Virjina mandrakizay lay renin Jesosy de tsy le Jesosy ntsika zany no ambarany am'zany. Fa ny Jesosy ntsika nanana rahalahy teo amin'ny nofo izy, ray reny aminy fa tsy ray aminy. Izany ny zavatra hitantsika amin'ny soratra masina. Zao anefa zavatra lehibe de zao ny ahatonga antsika hino zay ambaran'ny tenin'Andriamanitra sy indrindra hino ny famonjena vitan'lay zanak'Andriamanitra, lay Jesosy zanak'Andriamanitra, lay tonga hamonjy zao tontolo zao. Ny finoantsika fa maty teo ambony hazo fijaliana isolovonantsika izy ary nitsangana tamin'ny maty mba hiara-miaina amintsika isan'andro. Tsy misy tsy ho tanteraka zay rehetra nanao ratanahy ao amin'ny lalan'ny misesy sy ny salamo ary ny mpaminany. Isa iampaminany naminany fa ny anarany atao hoe Imanoela, izany hoe Andriamanitra eto amintsika. Enganie. Ka io Jehova zay tonga hamonjy io Imanoela io no hiara-miaina aminao isan'andro mba ho voninahitr'Andriamanitra ny fahavelomanao ary dia hankalazaina eo aminao ny Tompo dia hankalazanao koa izy satria ho izy hoe zay manome voninahitra ahy de omeko voninahitra ho an'Andriamanitra niny voninahitra. Misaotranao zay Tompo noho ny famindramponao nahazoana indray nandinika androany ny amin'ny faminaniana ny mombanao fa Virjiny no niteraka anao tetỳ an-tany ary tanteraka izany hamonjy ny nahatongavanao tanteraka izany. Andriamanitra ianao Jesosy Tompo tanteraka izany. Aza vela hianahany izahay ny amin'ny famonjena nentinao. Aza vela hianahany izay ny amin'ny mahandriamanitra anao ary ataovy mahay manambara fa Andriamanitra eto aminay ianao ho tomponay arahinay rehefa namonjy anay ka namela ny fahotanay. Misaotra indrindra Tompo noho ny fampianaranao, misaotra indrindra noho ny teninao ho voninahitra ianaranao ny vokatra izany eo amin'ny fiainany tsirairay avy aminay. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo nanaovanay izany vavaka izany. Amen.